Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power manolotra anao. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, miramira ndava ny ankohonana. Couche slippers manolotra anao Logité. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tafiditra samantsara tao anatin'ny Logité isika amin'ny zavatra raha mantsika rehetra faharoapolo ny volana febroary ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Nandefa fitaraina ireo malagasy mpiasa an-trano sasany ao Koweït. Ny tontolo manontany ny fidirana an-tsekoly teto amintsika tao anatin'ny folo taona teo. Raha ampitso dia efa isampahany amin'ireo kooperativa amin'ny lalam-pirenena voalohany mifindra eny Andotapenaka. Any ivelany hatramin'ny daroan'ny tafika siriana bomba ny Ghouta dia tsy lasaky ny 200 ireo maty. Ankoatr'izay dia tsy mahafaly ireo mpianatra ny fisian'ny hetsika ho an'ny tanora tanterana eny amin'ny plaza isaky ny talata ariva tsy mandray lesona ary amin'ny andro ajoelina ny HVM raha naniny ely mikasika ny IOM irivo rakoto vao androany. Ankafaliana tompo-klasy tompoko vavy mitsidihana ny tokantranonao amin'izao ariva izao haisanaina anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Izay ny sombony ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa kosa isika dia miaraka amin'ny Francis Turbo tapany voalohany ary tondranay sy Pertina Razafindramanana anireo vaovao maro samihafa ireo. Niparitaka tato ato ny sary rakitsary izay nalefan'ireo malagasy sasany miasa ny Koweït izay nalefany tamin'ny tambazotra sosialy. Ankoatra ny fitanisan'izy ireo ny fijaliana zakainy dia misy ihany koa ny antsoavo ataony amin'ny fitondram-panjakana malagasy mitondra ny andindiny izay ary miaro sorojo ravaka sy misy sarazafinjatovo. Teratany malagasy milaza fa miasa ny Koweït ity miparitaka amin'ny tambazotra sosialy ity. Milaza ho mijaly izy ireo ary nandositra ny mpampiasa azy ka izao mitovy amina hevitra hitantsika amin'ny sary izao. Misy amin'izy ireo no nahavita ny fepotona ny fanarahana tamin'ny mpampiasa. Ao ihany koa nefa no tsy naharitra izany satria hoe tsy nandray karama efa herintaona na ihany koa tsy omeny ny mpampiasa azy sakafo. Misy ny tsy matory adondro anatin'ny 24 heures ny matory. Misy ny hoe manao firaisana amin'ny patron vonoina rehefa tsy manao an'izay. Raha ny taremarika voaray misy 80 ny vehivavy malagasy nahiditra ponja ny Koweït noho ny tsy fananany taratasy mirakitra ny mombamomba azy. 20 kosa no marary mafy saingy tsy manam-bola hitsaboana tena raha toka ny 19 hafa lasa narary saina. Ireo izay hitanareo ireo dia misy tsy salama amin'ireo, misy ny dala amin'ireo. Tsy misy nitondra lopitaly, tegna marary za, matsiaro any an-tanàna ray aman-dreny, marary. Misy amin'ireo firenen-kafa toa ny Filipina no efa nampody ny olona avy any aminy miasa ny Koweït. Manapirovo izany ity lahatsoratra voahaingana navoaka ny RFI ity. Mahery ny 700 ny teratany Filipin ny asa tany Koweït noho niverina tanindrazany. Taoriny ny mpiasa an-trano iray hitafaty tanaty vata fampangatsiahana. Miandrandra ny fampodiana azy ireo ihany koa arak'izany ireto vehivavy malagasy ireto raha ny fitarainan'izy ireo atao anatin'ity rakitsary ity. Zahay tsy misy karakara, taratasinay tsy vita, misy pasenay misy ny mana, misy ny tsy mana. Nefa zahay fa te-hody. Sisa ambasady zahay eto Koweït fa ny ambasadinay any Arabia Saoudite. Dia zahay nefa matsiaro hoe araiky zahay aty tsisy fijery. Misy ny antsoava ataon'izy ireo amin'ny fitondram-panjakana malagasy mba handray an-tanana sy hamonjy azy ireo. Mangataka aminao zahay président,
tenteo zahay sakana fazakana zahay hoe tsy nazo mandeha aty nefa noho hitadiavina noho ny tsifisina tao anatin'ny firenetsika dia tsy mety ok amin'izao fotoana zao ny entiko eka dia mandefa ny olona rehetrarehetra zay te ody misy an'ilay hoe kanona ary zahay gasa dia tsy mba anisany zara raha misy ray mandeha ka zay no tena angatanay mafy zany hatreto aloha fantatra fa mbola miato ny fandefasan'ny Madagasikara olona hiasany amin'ireo firenena arabo nanomboka hatramin'ny volana aogositra 2024. Arak'izay voalaza izay zany dia niato ny fandefasana an'ireo malagasy nanomboka ny taona 2024 miavitsy ihany koa nefa ireo teratany malagasy izay liana hiasa any ivelany ary nitsidika toerana samihafa izay manome tolotr'asa miaro sorojo ravaka sy misy Razafin-Jatovo. Zony tsirairay kosa nefa ny mivezivezy ankalalahana mitady ravinahitra na mitady asa any ivelany saingy indraindray lasa manome vahana ny fanondrana n'olona antsokosoko izany ny vovonan'ny mpiariny zon'olombelona raha nitondra ny fomba fijeriny. Anjatony isan'andro ny olona tonga mitady asa eto amin'ity agence ity, ny roa amin'izay ihany nefa no liana ho any ivelan'ny Madagasikara. Na izany aza milaza ny tompon'andraikitra fa tsy mandefa teratany malagasy hiasa ny ampitan-dranomasina indrindra ny amin'ireo firenena arabo. Ny antony, sarotra ny fanaraha-maso ka tsy ahafahana miaro ny zon'ny mpanampy raha sanatria ka misy ny olana miseho. Matoa misy ankizy mivoaka mety hoe makao a Maurice na makany a France, mety hoe nono izy, mety miaraka amina olona ambony izy dia hoe ndeha hanao mission fotsiny ilay mpampiasa dia malaraka izy. Amafisiny tompon'andraikitra fa tsy maintsy misy hatrany ny fifanarahana mazava ifanaovan'ny agence amin'ny mpampiasa sy ny mpiasa. Tafiditra ao anatin'izany ny fiantohana manontolo ny mombamomba ilay nono rehefa any ivelany. Eo ihany koa ny tsy maintsy hampandrenesana ny agence aorian'ity, izany hoe rehefa tafaverina eto an-tanindrazana indray. Tsy nanana olana aloha izay misy ny contrat ho an'ny mpampiasa zany hoe tsy mikasitana na tsy manopa tsy manolana ny manome ara-dalàna ny karamany ny mpanampy ankizy moratoro azo tenenina tsy malala fomba tsy mangalatra manao akanjo montina. Ao anatin'izy zoma olombelona ny fahafahana mivezivezy ankalalahana mitady ravinahitra na mitady asa any ivelany ary eken'ny lalàna iraisam-pirenena izany. Saingy indraindray lasa manome vahana ny fanondranan'olona antsokosoko toy ny manjoa ireo malagasy miasa ny Koweït na Liban hoy kosa ity filohan'ny vovonana miaro ny zon'olombelona ity. Misy agence zany mandefa ankizy dia indraindray tsy fantatra akory dia tonga any koa izy dia efa fanaraka amin'ilay hoe fangalana an'ilay passeport satria misy ilay tsy fatokisana zany mipetraka. Na eo aza arak'izany ny didim-panjakana mandrara ny fandefasan'ny olona eto amintsika hiasa ny ampitan-dranomasina. Fantatra fa mbola betsaka ireo malagasy tafavoaka antsokosoko makany ivelany toy ny any amin'ireo firenena arabo mba hiasa an-trano. Izany mahakasika an'iny fa iverenana kosa ny vaovao mahakasika ny eny ampamarinana nanomboka tamin'ity androany ity ny fandraisana andraikitra mifanandrify indrindra amin'ny fanampitehana ny iray vatobe izay nitarika ny loza. Andro vitsy taoriny ny trangano loza dia niverina teny ampamarinana ny rindra tahiry sy kasambola manana nijery ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny fiainam-ponina sy ny fepetrahano raisina. Hita teny an-toerana kosa ireo fianakaviana niezaka naka ireo sisanentana mbola azo ampiasaina isa mampanahy ireo mandilina ihany koa nefa ny mikasika ny fanesorana azy ireo eny amin'ny toeram-ponenany. Mbola mifantoka tanteraka eto amin'ity toerana nitrangany fianjerana ity nisain'ny mponina eto ambanina ampamarinana. Tsy azo idirany rehetra mivarotra ny any hita ao dia ireo tompon'andraikitra avy amin'ny BNGRC sy ireo manam-pahaizana momba ny vato. Androany izy ireo nanomboka ny asa mifandray amin'ny famotehana ity vato be ity sy ny fanasorana ireo vato ery ambony ahina mbola hetsika amin'ny toerany. Io vato be io zany no vakiana voalohany satria io mavesatra be moa eo ambava tanàna io dia io eo ny ampahifatry ny asa tao fa ny telo apahifany zany any ambony ihany mbola azona rolana sary le vato alamina any ambony ihany rehefa avy eo. Ny gravité no mitazona an'izy zao dia misy zavazava-maniry vitsivitsy dia zay no maika antsika hoe vakiana l'izy mba tsy ho loza mitatao amin'le mponina ety mifaritra.
isandreo afaka nidra fatra ihany koa sy izy mianaka ireto fianakavian'ireo namoiny ainy nandritry ny loza iny teto nisy ilay toeram-pivarotana ary izao no ny hafarany ny reny ity tovolahy kely ity no tompotrano saingy isandreo namoiny ainy tao anatin'izay ihany koa teto zany tranonay dia makany ambanentana sisa tavela zay sisa fa efa toditra daholo letana misy juge atao mbola raisina dia reto dia frigidera dia bitsabitsaka ihany efa tavela efa tafidina any ambany tsy voasambany no nisy vatony anjeraka namoizana ain'olona tahaka izao tetỳ amin'ity faritra ity fantatro mponina tsara ny loza teraky ny fiotsahan'ny tany sy ny orana amin'ny toerana avo sy vatoina tahaka izao raha ny fanazavan'ny olona sasany anefa miala tany teraka ny trano ny olona rehefa fahavaratra ary mipetraka any amin'ny havany miverneto ihany rehefa maintany fatety zareo dia efa nahita hoe eto ny party tsy atahorana dia afaka mitsanina dia ndretrarehetra moa zany mamonjy ary ambany ary amin'ny EPP ambany ato dia rehefa amin'ny atoandro zareo miakatra manohy fiainany dia mandra-pilamana ety zany dia ohatr'izay raha vatany vao tonga teto amin'ity toerana ity ny lehibe ny fokontany dia efa voromaro ireo mponina isan'ny voakasika izay fanesorana azy ireo amin'ny toeram-ponenany izay ny Elmantsy teto ny tsao fa horodana avy hatrany ihany koa ireo trano manodidina ilay vadobe ny anjera Fifapandiniana eo amin'ny rafana CUA région MDPAT travaux publics tsy misy zavatra zavatra présenté dans zay zany afaka mifampiresaka toerana tsy lavitra eo saingy anaty hady no fantatra fa hamindrana azy ireo zavatra ohatran'izao ve ny petrarana ihany hoe zorodira malotony misy ranobe iny avany any misy tena ranobe mazaka olona mihitsy amin'ny fomba hoana ny petrarana amin'io tsy alohanay tsy miala alohanay tsy miala fa tsy manino zay no fatao daholo ary nanambarana lehibe ny fokontany ety fa tsy ho afaka hiverina hipetraka eo amin'ny toerana misy azy ireo teo aloha intsony ireo fianakaviana ahitana olona 30 mbola tandindomondozy izy ireo vantatra miandalina kosa nefa ny fahafahana mamindra azy ireo na tsy eto amin'ity toerana antsoin'izy ireo hoe Atsimokady ity mihoatrany ny fanazavany lehibe ny fokontany vaovao mahakasika ny politika mahakasika ihany koa ny fanabeazana sy ny fampianarana ary vaovao maro samihafa miandratsika aorian'ireo dokam-barotra foy ireto mitohy ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany logité hatrany isika eo amin'ny sehatra politika dia mitondra ny fanehoan-keviny mikasika ny fanehoan-kevitra politika nataon'ny filoha teo aloha Andry Rajoelina androany ny filohan'ny HVM nambarany tao anatin'izany fa tokony hazava ny fanaovana politika ahafahana manome tatitra ny vahoaka ary ahafahan'izy ireo maneho ankalalahana ny heviny amin'ny fotoam-pifidianana diso ny filazana fa tsy mandeha amin'ny laon'ny fitantanam-pirenena hoy ny filohan'ny HVM mila jerena ny niaingana tamin'ny taona 2024 ary jerena ireo ezaka sy vokatra iotazan'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao maro ireo tsy maty manota ny ezaka nanankorotana sy nitondra fijery ratsy saingy navela alalaka izy ireny hoy hatrany Andriamatoa Rivo Rakotovao manaja ny fahalalana amin'ny teny ihany koa ny fitondrana nambarany kosa fa efa tombotra ny fifidianana ary aoka ny vahoaka no tompon'ny safidy sy anambara izay tiany amin'ny mahatany demokratika ny Madagasikara. Karaha nilazana fotsiny hoe
tsy zatra mandeha dia sarotra amiko ny ady hevitra amin'izany satria le olona zany efa manana hevitra tokana ny azy dia hoe tsisy ninona vitan'ity fitondrany ity ka ozy aho hoe akaiky tokoa ny fifidianana dia aleo ny vahoaka ny amaly an'izay raha ohatra hoe etretin'ny olona sasany koa amin'ny lafiny itenenany hoe tena vomaika ampotehana raha mihaino mantsy dia ohatrany hoe vomaika ampotehana mihitsy ty fireneny ity tokony apetraka eto amintsika ihany koa ny fanaovana politika madio rehefa manome tetika sy any vahoaka dia omena azy ireo ny tatitra raha ny fanazavana netiny rivo rakotovao amin'izao akatoko ny fifidianana izao miazakazaka ny mpanao politika amin'ny fandresen-dahatra samihafa saingy tokony omailo ohatrany ny vahoaka raha ny fanazavany tsy mitovy tsony ny fomba fitantanana sy ny fijeriny vahoaka tsy fahasahiany vahoaka indrindraindrindra miteny an'izay tsy mety ataonao tsy mitovy tsony misy aloha za tsy miditra n'le olona hoe manenjik'olona fotsiny amin'izao fa ianao mitony tantana ianao président sénat ianao ministre tsy mitovy tsony zao ka ny marina tsy azonao kobokoboina anatina resaka ataoko hoe fampandriana drisa amin'ny resaka fotsiny amin'izao hoe mpitondra politika te hilatsaka dia hiteniteny fotsiny amin'izao fa iny ihany ny tazoman'ny olona anao rapitso tanjo napetraky ny fanjakana ny fifidianana ao anatin'ny fitoniana tsy misy ny manana tombontsoa anakirotana ny firenena ka andatsaka azy akaterena indray hoy hatrany Rivo Rakotovao teo ampamaranana ity resadresaka manokana ity. Eo amin'ny trangam-piarahamonina indray kosa dia dahalo miisa roa no voasambotry ny zandary avy eo amin'ny brigady n'Ambohimanga kely teny alatsinainy Betsizaraina ny alahady lasa teo. Teo am-pandroana omby miisa 3 no voasambotry ny zandary ireto dahalo roalahy ireto tsy nisy taratasy manazava ny fiavian'ireo omby tanan'ireo olona ka nampiahiany zandary izany ary voatery ny giazana avokoa na ny olona na ny biby. Fantatra fa nangalarina avy tany mahitsy ireo omby ary saika namidy teny Andorany Fotsy efa tafaverina any amin'ny tompony omby ary efa natolotra ny fitsarana kosa ireo olona voaroindroy. Eo amin'ny lafiny fitaizana indray kosa dia tsapany ihany totongana ny tany fidirana an-tsekoly teto amintsika tao anatin'ny 10 taona teo eo. Ny amarana kosa ny ala ka tsy nahavita ny fianarana ambaratonga voalohany akory ireo ankizivavy no tena miaina izany satria izy ireo hatrany no atsatry ny ray aman-dreny voalohany nanao fanadihadiana mahakasika izay androany Andry Lalaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Raha telo amin'ny fitopolo isanjato mahery kely ny tampidirana an-tsekoly teto amintsika ny taona 14 dia tafidina ambany 15 isanjato izany tamin'ny taon-dasa. Mahatratra fitoetsy ireo zaza malagasy mitsoaka andarana hatreo amin'ny kilasy fahavalo no midina ary ray tapitrisa eo ireo ankizy malagasy no tsy mandeha fianarana araka ny antotanisa navoaka ny UNICEF. Ny ankizivavy no tena miaina izany satria ny sasa-manilan'ireo dia ankizivavy avokoa. Raha ny kilasy nijanonana dia seconde. Noho ny fasahirana andray aman-dreniko dia tsy afaka nampianatra anatsony izy. 6e findra 5e dia tsy nalarako tsony tsy fahampiny nety manana teo amin'ray aman-dreny 7 mianatra zay. Dia tsisy mianatra teo ny zandriko anankiroa sisa mianatra. Dia ny amba manao ino? Miasa daholo. Rehefa tonga sainy ireo ankizivavy dia miezaka mitady fampianarana na fanofanana arasa ho azy ireo. Mbola mikontay trano nefa ny tsy fampiny ka natonga nitsanganana akany iray nitaisinana be ireo ankizy sahirana indrindra fa ireo ankizivavy avy anivon'ny fianakaviana sahirana hatry ny taona 5 no mankaty. Tetikasa anankitelo izy araka resahana teo coiffure anankiray dia mbola misy ihany koa ny pâtisserie sy cuisine zany hoe tena hampiofanana araka ny safidiny ireo zatovovavy ireo dia eo amin'ny 7 volana eo zany nanatanterahana ny fiofanana ary io tena iantsona ny zanaka malagasy rehetra zay mahalala tanana hoe ahoana ny fomba anomanana tsy hijery posiny an'ireo zatovovavitsika fa tena hoe ahoana nampivoarana ny fiainany ka hahatonga azy tsy ho vesatra eo anivon'ny fiarahamonina fa tena hisy hahafahany miaina hahafahany mametraka ny maha izy azy eo anivon'ny toerana samihafa zay ipetrahana. Iamatra kokoa ny fanabeazana ato amin'ny tiakany izay miankina amin'ny fiombonana fiangonana protestanta eto Madagasikara ity noho ny fanampindro malalantanana avy any ivelany.
mifandray amin'izay fanabeazana izay indrindra dia mahafaly an'ireo mpianatra ary mampivelatra azy ireo ara-tsaina ny fafahany maneho hevitra ankalalahany eo amin'ny sehatra natokana ho azy ireo. Izany indrindra no vozony ministerany fanabeazam-pirenena sy ny ministerany tanora sy ny fanatanjahantena ao anatin'ny hetsika ho an'ny tanora tanterahana eny amin'ny plaza Ampefiloha isaky ny talata hariva. Irananja miarina irina sy Idôlo Farakotoniaina no mitatitra ny antsipriana izay. No ny fiara-miasa misy eo amin'ny sehatra miankina sy tsy miankina eo anivon'ny toerana fijerena sarimihetsika plaza dia misokatra ho an'ny mpianatra isaky ny talata hariva io toerana io. Mijery sarimihetsika amin'ny fono anatra novidiana manokana ho azy ireo ireto mpianatra ireto. Aorian'izay fijerena sarimihetsika izay dia misy ny adevitra mikasika loha hevitra iray entina mivoarana trano ireto tanora ireto. Misy mety moasina na tonga ny revola baitera ilay zany satria amin'izay mba afaka matsapatsara ny fiainana dia mpianatra avy any amin'ny lycée maromaro no mampiasa ity toerana ity maimaim-poana isaky ny talata hariva tahaka izao. Ministera roa dia ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena no mitarika azy ireo mandritra izany. Manaiky ny plaza ndray ny mpianatra isaky ny talata hariva hoe mba handefa horonan-tsary isaky ny talata hariva toy izao. Zao malaza moa zany ny horonan-tsary izay niarahanay afananomboka tamin'ny heriny dia anoko mbola nisy ny fitohizany zao malaza teo dia isaky ny talata zany zay dia nahazo alalana ny fiara-miasa amin'ny plaza sy ny fanjakana hoe andefa horonan-tsary fampianarana ho an'ireo tanora ireo mpianatra isaky ny talata hariva. Faly sy afa-po avokoa ireo mpianatra ireto amin'izao fandaharam-potoana manokana ho azy ireo izao. Ny ankamaroany dia sambany vao niditra toerana fijerena sarimihetsika raitra tahaka izao. Mahafinaritra dia mahafinaritra manome fahafa-po an'ny ankizy dia fanoroana hevitra sy fahalalana zavatra dia fampanoroana amin'ny fiainana dia misaotra apetraka amin'ilay nanolotra an'ilay izy. Mampitombo fialamboly ilay izy dia ahitana zavatra mbola tsy fahita. Faly be satria afaka anaovana zavatra PDB ho an'ny olona rehetra eto Antananarivo na koa an'izay tsy avy eto Antananarivo fa sendra mankety fotsiny dia mampivelatra ny saina ary ahafahana mijery maro PDB izay tsy fantatry ny olona. Mahatonga ny olona falifaly, mahatonga ny olona ihany koa mifandray satria hoe izany nahita izao. Zava-dehibe ho azy ireo ihany koa ary tena ilaina ny fahafahana maneho hevitra amina sehatra tahaka izao. Ilay izany tena ilaina satria mba ahafahan'ilay ankizy mivelatra kokoa zany ao amin'ny fianarana dia ahafahana ihany koa mandray hianatra avy amin'ilay zavatra atao. Misy tombony be ilay satria afaka mivelatra kokoa zany aty mihoatra ny any am-pianarana dia betsabetsaka kokoa zavatra azo noho ny zavatra hoe azony ankizy any am-pianarana zany. Ho an'ny androany mpianatra avy amina lycée 10 eto Antananarivo no tonga tetỳ amin'ny plaza. Mbola saika ifandihy mijery sarimihetsika ato avokoa ny mpianatra eto Madagasikara. Miankina amin'ny fandaharam-potoanan'ny mpianatra sy ny sekoly no hisafidianana azy ireo. Eo amin'ny lafiny fitanterana indray kosa dia rahampitso dia efa hisy ampahany amin'ireo kooperativa eny amin'ny lalam-pirenena voalohany no hifindra eny Andotapenaka. Ny voalohan'ny volana martsa indray kosa no safidin'ireo kooperativa sasany amin'ny lalam-pirenena faha-efatra sy faha-enina hifindra etsy amin'ny toby fiantsonana vaovao Andotapenaka ny antokondrara misana ny fitanterana an-tanety anefa dia milaza fa rahampitso no fotoana voatondro hifindran'ny rehetra arakaty vaovao izay entiny miora miarinjato sy doda rahajaranjato ity hatrany. Mbola mametraka iahy amin'ny fehim-potoana nomen'ny ministeran'ny fitanterana hifindran'izy ireo aty amin'ny Garamaky Andotapenaka ny kooperativa sasany izay voakasika amin'izao fotoana izao. Raha amiko ny tenenareo aminazy zany miteny
nanao assemblée générale nara-tanàna vomaly dia nanao fifidianafindra fa premier voafindra zay fara manaky an'izay nareo na inona resakeo rehefa mitambatra tsy firintsika rapitso amin'ny premier voafindra tsy manaky firintsika rapitso dia ho sasiny amin'izay mila mahatonga tsika ne tsy mandabe faritany fa mijery ny zavatra rehetrarehetra hoe mba hampamety tsara an'le izy tsika aloha amin'ny fahisantsika an'le izy tsy ampy izy ireo ny feptona ahafahana manao ireo fandaminana farany amin'ny ifindrana ety Andotapenaka. Tena ho anay le pitarika e fa zay mitondra olona be dia be tena samy manana na ny chauffeur na ny guichetier ny mpandeha indrindra dia le ho an'le rapitso tenen'ny fanjakana zany tena tokony efa rapitso fa tsy miandro premier io zany tena mampisaviritaka anay eo hoe na dia nitenenana an'izany amin'ny olona rapitso ary zay araka ny resahana atao zao sasany tomobile makany manala londo dia amin'ny 3 maraina ka hatramin'ny 5 ny famenony eny fahasankarana dia amin'ny 5 izy efa lasa zao ve le olona no tenenina hoe rapitso amin'ny 3 maraina ka efa tsy any amin'ny fahasankarana tsony fa aty Andotapenaka dia somary sahirana daholo zao le mpitondra aloha zany eto manjinika momba an'izay. Noho izany mbola mametraka fisalasalana amin'ny fifindrana rampitso ireto kooperativa sasany. Ny sasany kosa dia efa nametraka fa ny voalohan'ny volana martsa ho avy zao izy ireo vao hifindra. Raha tsy fandresy lahatra zany ny tokony ataova tsy amin'ny alalan'ny hoe zavatra hafa. Le premier ny raha zao fototra zao ngamba tsy hitako izay hoe tsy findrana fa hoe le kojakoja kely dia zahana mba hoaingana le izy ny fanjakana zany dia miteny hoe mba atao faran'izay aingana le izy satria iaraka isalao zany tsika amin'le kely fantatra zany dia hoe amin'ny premier indray ono no mety hifindra fa nyzaraina fa fantatra dia fa nyzaraina amin'ny box dia ny nokofo-maty zany tiana mpalalaina ny rehetra hoe box 15 mipiasa motsimoa fa zay zany mbola samy eo ihany. Tsy ahivina fa tokony tamin'ny 14 ny volana febroary teo no ifindrany ireo kooperativa miazo ny lalam-pirenena voalohany fa 4 ary fa 9 ety Andotapenaka. No nifangatany ireo kooperativa mivondrona ao anatin'ny Astram tamin'ny ministeran'ny fitaterana sy ny antokondra rampisana ny fitaterana an-tanety nefa dia nahemitra rampitso indray izany. Manome safidy kosa ny antokondra rampisana ny fitaterana an-tanety amin'izao fotoana izao fa azony ireo kooperativa efa vonona ny mifindra ary ho an'ireo tsy mbola vonona kosa dia tsy tokony ho tara ny voalohan'ny volana martsa ho avy izao ny fifindran'izy ireo. Mariana fa ny ATT no hitantana vonjimaika ny toby fiantsonana vaovao ety Andotapenaka. Fabolabolana andramena miisa 5 avy tany Morondava notratehaky ny zandary sy ny sampandrara ny tontolo iainana izay tao anatin'ny faritra Antsirabe ny sabotsy lasa teo. No tapatapahana ireto andramena ireto ka natsofoka tao anatina gony miisa 7 mba anamorana ny fitondrana azy araka ny fanadihadiana natao tamin'ny mpamily dia saika amatsiana tsokosoko an'ireo mpanao asa tanana ao ambositra izy ireo. Tazomina vonjimaika eny amin'ny Bourgeois Zandary eny Vatofotsy ireto bolabolana andramena ireto ilay mpamily kosa dia mitanana mba anaovana fanadihadiana havatarana ny tompony ireto entana ireto. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany any Siria. Hatramin'ny daroan'ny tafika siriana bomba ny gotany alahady teo dia tsy mitsahan-tombo ireo olona namono ainy. Tsy latsaky ny 200 araka izany ireo maty ny 80 tamin'izy ireo dia ankizy avokoa teo amin'ny 700 teo eo ihany koa ireo naratra mafy tarimarika vonjimaika navoaka ny fikambanana miaro ny zon'olombelona ao Siria. Mandidiny anatsara ny tafika siriana ny fanafiana ny Gouta ny firenena mikambana ity tanàna ity izay 30 kilometatra miala ny Damas ary misy poniny eo amin'ny 4 etsy eo eo ampelantanan'ny mpanohatra ity tanàna ity ka miady manao izay azona azy indray ny tafika siriana nitoy indray araka izany ny fidaroana bomba nataon'izy ireo hatramin'ny anio mahery ny 200 ireo maty 700 mahery ireo naratra mavy. Marina fa nahatratratra ny amin'ny 17 mahery tany ireo olon-tsotra maty ny alahady teo tao Gouta 100 tany ho an'ny kosa ho mary alatsinainy 50 ho an'ny androany.
Manameloka tanteraka izao famonoana olon-tsotra izao ihany koa indrindra fa ny ankizy ny UNICEF. Amin'ny alakamisy izao kosa no anao tatitra mikasika ity raharaha ity ny solitenany ONU ao Damas. Fa nisy ihany koa ny fiotsahan'ny fitobipako tatsy Maputo izay nitarika ny fahafatesana olona 17. Ny alahady fo alatsinainy teo no nitrangan'izay loza izay no ny amafy ny rotsakorana moa no fantatra fa nahatonga ny loza. Tao amina faritra iva iray tao Maputo no nitrangan'ny loza ny alahady fo alatsinainy teo. Toeram-pitobipako lehibe tao an-toerana no niotsaka tamin'ireo trano kely niorina teo ambaniny. Alina ny andro ka tsy nisy nanam-pony zava-misy ny tsirairay. Olona 17 araka izany no maty teo ny eo tamin'ny fotoana io tao amina tokantrano 5. Ahina ny tombony iso satria tsy latsaky ny 20 eo ireo trano ny anjeran'ny fako tamin'ny fotoana io. Vata mangatsiaka telo no navoakanay teto. Mpivady no ndroa tamin'ireo izay efa samy maty avokoa. Tokony efa nakatona kosa ity toeram-pitobipako ity no izy io efa feno, saingy mbola maro ihany ireo olona manary fako ety an-toerana. Hatreto mbola tsy nandray fanapahan-kevitra ny tompona andraikitra ao an-toerana na akatona tokoa na tsy izany. Mitoy kosa ny fikarohana ireo olona ny anjeran'ny fako. Izay ireo vaovao maro samihafa tato anatin'ny tapany voalohany ny logité ireto indray miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa androany. Teny manodidina ny ora sy ny fotoana no entiny Rina Andriamalala sy Doda Rajanjato ao anatin'ny zanam-pandaharana teny anglisy. Aiza no misy any Koweïta io kosa no ao anatin'ny Mianao. Vehivavy natao scanner miaraka tamin'ny poketrany kosa no entina hoanao ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no mbola anasananao tsy saraka aminay ao anatin'ny logité araka amin'ny rizatahiny ao anatin'ny tapany faharoa Francis Turbo ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Mitony logité tapany faharoa indray manomboka eto ary dia Francis Turbo no miaraka amintsika araka izao hitanao zao hitanareo zao. Hitanao hitatsika ary izay no anisany mampatanjaka ny teny malagasy manana voambolana samihafa izy amin'ny anao sy ny hitatsika sy ny nareo satria ny nareo sy ny sika tsy hitany frantsay sy ny anglisy ny anavahana ny anareo sy ny sika ny no zany amin'ny teny frantsay dia midika hoe isika fa ny zahay tsy hitan'zareo mihitsy ny andikana azy ny zahay dia no ihany zay lasa natsoin'zareo hoe no inclusif sy ny no exclusif hono ny filaza azy tsy mahay nareo hoe tsy ampy vocabulaire nareo frantsay sy anglisy ny malagasy dia ampy vocabulaire fa ny miarahaba tompolasy tompoko vavy miarahaba ny rijatahina miarahaba anareo mpijery ihany keo sady miarahaba manaroatra miarahaba anareo namako reo eto amin'ny tele eto fa efa mifampiarahaba tao ambany tao ihany moa zahay zany salama daholo tompoko teniteny foanary nisy fotoana tafaresaka tamin'ny député Rosy ako indray mandeha tato amin'ity drumine ity izy moa ny karakara ny fampisehoana zay nataony tao amin'ny palais des sports zahay ny karakara nanomana ny fampisehoana nataonay tao amin'ny palais des sports iny ary dia tsy tafaresaka zay dia ny zavatra nresahana tamin'izany dia hoe raha be fa ohatra mitovitovy hevitra zahay amin'ny fanajariana ny tanàna Antananarivo indrindra fa ity fiotsahana vato ity fiotsahana efa eny kosa izy zavatra tenenao amin'ny radio reny fa raha be fa tena mila aménagement goavana be mihitsy ny fitandremana amin'ity Tananarivo ity fa io tanànam-pamarinana io tapony ambony Mahamasina rehetrarehetra io rehefa avy ny orana misy atsanga be mikorotsaka aty ambany aty tia Mahamasina aty aty Andrefanambojanary aty any ambany Diany ary zany zavatra zany dia efa voateniko imbetsaka mihitsy tao anatin'ny radio ary dia indrisy io izy io ny seho io mbola pahany ray za mino fa ohatrohatran'io ihany io zavatra niseho tany Maputo tany Mozambique iny orambe tsy maintsy miteraka dégâts foana rehefa orambe sy arahana érosion iotsaka daholo mihitsy io tanytany rehetrarehetra io mila mitandrina voalohany indrindra ny tompona andraikitra aloha dia ianao
hoe andeha anorina trano etsy a na de fantatra ho aza hoe misy riske etsy fa tokony andraikitra ihany keo hoe ny fitondram-panjakana nanome alalana anyrenona reny satria misy toerana tsy tokony azo amrenana ne eto e de nefa de amrenana daholo tsy fanomezantsiny le izy fa zay nainantsika teto amapolo taona ny fa tsy hoe kory taona vitsy le izy fa amapolo taona maromaro le izy no nainantsika ny mpiasa tany Koweïty efa saikeo resana teto ihany izy hoe iny tsy efa nitrangy iny le izy efa andro vitsivitsy zay no nivoany izy iny tany anatin'ny tambajotra tserasera tany de anjaratsika ny samy mandendinika satria mbola betsaka noho ny fantrana de te be be ny te andeha ho any an-dafo hoe andeha hitady asa mieritreritra fa hoe makany an-dafo de tsaratsara kokoa no avy nefa jereo regny izy efa tonga any misy aloha ny tamany fa misy kosa maro anisa de hoe tena aleo mody ny ankoatran'izany moa resaka politika tsy de hidirantsika lalina loatra mihitsiny satria somary efa mamaivay daholo ny atoko rehetra na ny mpanoana fanjakana na ny fisitondranana na le mpanohitra satria ity taon'ity no taom-pifidianana samy kaokaona ndoa daholo ahoana ny atao tadiavana reo stratégia fa izahay moa de hijery baolina fa dia mijery zahay iondro Chelsea fanehatra amin'ny Barça andro any alina hijery zahay fa ny tena mitana saiko am'izao arivo zao dia ny sehoan-javatra hafa indray any Turquie am'izao fotoana izao io ariva tamin'ny 10 ariva io niditra any amin'ilay enclave da Afrine eo Afrine io de ohatra mideboka anankiray tanàna izy io ary efa nitafia ny tafim-panjakana turque izy io tamin'ny any Syrie misy an'io Afrine fa verina ary voapirofo mihitsy fa ireo kurde mitetitetika ny hanakorotana any Turquie dia mialokaloka ary manomanomana ataky sy mikonokonon-javatra any Afrine zay aty amin'ny côté syriane tao izy nanafinafika tao efa hotely herinandro zay efa ho ray volana angamba zay nanafika tao izy nandarondaroka bomba tao am'izao fotoana zao indro nitafika syriana io ariva io tamin'ny 10 heures tamin'ny 4 ora teo eo lasa mitsofoka anakany Afrine kritika kely moa le soratra fa tsy tazantsika fa iry ao anatin'io jaune io izy zao ao anatin'le jaune io satria ao anatin'le jaune miloko vonivony dia misy soratra hoe zone contrôlée par les forces démocratiques syriennes ny force démocratique syrienne de ireo antoko-panohitra zany hoe tsy mbola tafiditra any ny tafim-panjakana ny Bashar el-Assad zay mbola antoko ara-dalàna ary anatin'ny Syrie avokoa zany Syrie zao tazantsika rehetrarehetra zao na le mivolo nino ty mivolona tsaramaso ty menamena tsaramaso ty na ilay maitsomaitso io zay maitsomaitso zone contrôlée par les rebelles de l'armée turque armée zany hoe rebelle mpanohitra ireo olona ireo fa tafim-panjakana turque no manampy azy ao mpanohitra ny Syrie io de mba tezitra kosa ary ny tafim-panjakana syriana tariny Bashar el-Assad efa miteny amanko teto hoe zany hoa ohatra mba poriporan'ny Bashar el-Assad any am'izao ady any Syrie zao satria fantatry fa force avy any ivelany tany refana no manampy i Turquie ane efa mitaditady hiditra ao anatin'ny Union européenne le mbola tsy tafiditra tsy tafiditra iny tady hiditra ao anatin'ny OTAN izy ary ao anatin'ny OTAN izy raha tsy diso manampinampy andry zareo ny tafika tandrefana ary dia miditra ankely fotsiny zao any zavatra tsy azo atao zany misehitra resam-pirenena resitsika ohatra hoe indro ny pioko avy any Comore ohatra mikonikonina ao Majunga izy ary dia nitafian'ny Comoriana avy any ireo Comoriana tao Majunga reo nareo kosa tena ohatra zany resiko zany nareo kosa tena ino fa mandaroka bomba tao Majunga am'izay ary nitafim-panjakana Comoriana anenjika soi-disant anenjika an'ireo pioko Comoriana ao zay satria ireto mikonikonina anoka-panjakana any Comore mba tezitra am'izany kosa ny fitondram-panjakana aty Antananarivo ahoana ny andaroanareo bomba ao amin'ny Majunga ao mo anay eny io Majunga ao ahoana ny daroanareo bomba miditra frontière makaty zany zareo Comoriana ohatrohatry zay iny ty fisehoan-javatra ty tezitra kosa ny tafim-panjakana miditra io arivo io ary ny tafim-panjakana syriana ary dia ny zavatra hipoka andrasana hipoka dia ny fifandonana eo satria am'izao fotoana zao lasa andeha hoanya mikonikonany andeha hoanya Moscou sy Téhéran zay force manohana any syriana ny ministre frantsay Jean-Yves Le Drian ministre ny fiarovana frantsay andeha ho any Moscou sy ho any Téhéran izy satria ny zavatra hitantsika ty ivelany fotsiny hoe io Syrie io Turquie miady Syrie sy Turquie nitsia tompoko i Moscou zany hoe i Russie sy Iran no ambadika io Bashar el-Assad io ary États-Unis sy France no ambadika io Turquie io ho raikitra ny rombon'ireo samingeda ireo satria
fiarovan'ny tombotsoany zany zavatra rehetra zany anaraka an'io kokoa no i Barça sy Chelsea tsy fatako ny antony fa za lina kokoa amin'io tantara io satria ohatra ny eritreretiko fa tsy mendrika ary tsy rariny ny fahalalako azy ny fanohana ny tandrefana be fahatany amin'ny printemps arabe reny natonga an'io le tamin'ny fandroahana ninga Ben Ali tany Tunisie ny fanonganana ninga Ben Ali tany Tunisie dia nitohy amin'ny famonona ninga Saddam Hussein nitohy amin'ny famonona ninga Kadhafi zay tandrefana daholo tao ambadika zany tsisy migadra tsisy tompona andraikitra mihitsy na iray aza ny Amerikana izy ny tompona andraikitra zao tamin'ny namono ny Kadhafi sa tsy manino reny fa ohatra ny sanatiavana ohatra ny fatana alika fa tsy manino satria demony reny olona tsisy dikany reny fa tsy manino na vonoina ary izy tompona andraikitra tamin'ny namono ny Saddam Hussein tsisy olona tsisy tokony higadra tsy manino tsisy olona enjena any amin'ny fisarana resam-pirenena any la zany zavatra zany dia ohatra ny mampiseho ny tsy fitiavako any PSG misy fandraisany am'zany angamba fa dia zay zany maka Barça androany izay ny amin'ny baolina za hitantsika ndray vokatra raha pito zany Barça sa i Chelsea naraka ho ianao sika satria ohatra nyresaka tanàna arabo ianao sy ny any firenena ny akaikaiky any dia nyresaka ihany koa sika tao anatin'ny actu ny Koweït ary dia mahakasika an'izay indrindra ny fanontaniana ny entina tao anatiny hoe ianao androany ezaka izany Koweït zany tsy hitako zany fa henoko fotsiny sady fatako raha faninonao anazy fotsiny dia mety hoe any amin'ny any afrikana ve zany sa asiatika zany tsy asiatika zay ngambany dia misy an'le Koweït aloha tena tsy hitako tsy haiko mihitsy satria za mbola tsy tany asiatika aloha satria afrikana ty amintsika tena tsy fantatro zany ohatrany hoe afrikana fahalalako azy Koweït fahafantarako anazy any Arabia Saoudita efa neniko ihany fa tsy dia nalinana loatra dia tsy ina le resaka nahinonao anazy tena tsy tadidiko mihitsy any Amerika dia inona zao ny henokerinao momba ny Koweït zany karazana orinasa ohatra hoe orinasa le manao coton reny lamba mety hoe mandre-pasa gasy raha hoe tsara ofana ny gasy any koa trany tsina faritra Azia zany tany toerana ve le izy hoe iza misy an'ny Koweït izy aloha tsy atao amin'ny taninareo izy fany ohatrany any amin'ny faritra izy tena eo azao mieritreritra am'izay hoe mba misy dikany amintsika ve le fanazavanana le zavatra mahalina anahako ndresadresako teo mikasika zao mantsy mahatonga ana amin'ny tena le izy kosa aloha nazanaty zany azy misy bandy mpiandry tomobile eo misy planady analakely eo mpametraka tomobile reny aeotratra dia mena vola kely reny izy miandry tomobile eo zala fa lina amin'io resaka io izy zara Francis izy tena rehefa le miresaka momba ny adiny Syrie sy Koweït ny Irak Iran reny tena reny mahalina ary zaho izy mamaky gazety dia tena reny jereko ao anaty gazety miliri mahita ny frantsay izy mamaky tsy matsara mihitsy zany zavatra zany zany teniko hoe so dia eritreretiny olona hoe zavatra tsisy dikany zany fa aloha hoany lavitra any inona mono misy dikany amintsika zany rehefa tonga miatraika aty amintsika le izy hoe miakatra ny vidiny solika midina ny vidiny solika hoe mipoka indray ny adhéré anany zay anao vao mety ho tonga saina fa tadidio fa tamin'ny guerre mondiale deuxième guerre mondiale dia anisany nandray anjara mavitrika tamin'izany ny tirailleur malgasy tamin'ny ady natao ady lehibe natao tany ivelany tany noho izany aza mieritreritra ho hafa maintsika raha tena raikitra io guerre mondiale guerre mipoka moa zany fa guerre mondiale ihany nge zao hoe na izany anaty zany azy ka i Koweït dia amin'ny fahalalako azy fotsiny moa zany eo akaiky ny Irak eo izy Irak dia misy ny Tigre sy Euphrate izay reny rano ngeza be voalaza ao anaty baiboly zany ary dia anisany manan-karena indrindra anisany hoe amin'ny resaka solika anatany izay natonga ny Saddam Hussein miteny hoe faritany faraiky amin'ny folony Irak Koweït io ka dia tonga izahay tafika aka anazy tezitra moa izao tontolo izao nitarihiny Amerikana tamin'ny andron'nga George Bush ary ny tena lohalarana tamin'io dia inga général Colin Powell ny teny hoe misy arme de destruction massive fa ndao tafiany inona kory nisy an'izany io tsisy an'izany kory tao satria izay tokoa manakaiky any Irak izy ary ino no nantsona hoe guerre du Golfe fa tamin'izay fotoana izay tany amin'ny taona 90 mety hoe tanoany ngamba ny tena naoraka tao anaty vaovao Koweït satria arak'izay voalazanao zay no lazainy Saddam Hussein fa faritany ao anatin'ny Irak Koweït
dia nipoka moa niady tao anatin'izay amin'izao fotoana kosa firenena maleo teny Koweït efa naleo teny izy talohan'izay matanjaka izy talohan'izay fa izany hoe ny tektoneny tsy tafiditra tao anatin'ny Irak izy akory tao aorian'ilay ady fa mbola maleo tena hatrany eo akaiky ny Arabia Saoudite ihany koa izy manana sistany mifandray amin'izay hitantsika zany fa ao anatin'ny faritra arabo raha ohatra kosa mijery an'ireo continenta rehetra lehibe dia izy ao anatin'ny faritra Asie ao anatin'ilay continenta ny Asie no misy any Koweït azokazokitsika an-tsaina angamba izay no misy azy ho any izay mety tsy nafantatra mety hoe nifangaro amina anarana orinasa ihany koa izy teo fa afa mihitsy ilay orinasa iny fa tsy Koweït satria na zay ary nietrehitra kely hoe inona moa izay orinasa zay fa na izanazany aza misy olona tena fantako hoe ny akabeazany olona zany tsy mahafantatra ny géopolitika an'izao tontolo zao mihitsy amin'ny ankapobeny fa dia misy mieritreritra hoe zavatra teny gasy koa ary Koweït ananoneto no misy an'izay Koweït eny ary ny sasany roa minitra zao manam-potoana hijerena solita isika ho an'ny sinitsika ao amina gara anankiray ny ivelany any moa amin'izao fotoana na ty antoerana azy rehefa handray fitaovam-pitaterana indrindra fa amina firenena anankiroa samihafa dia tsy maintsy mandalo scanner ny olona rehetra ary mandalo scanner ihany koa ny entana izany hoe jerena ny zavatra ao anatin'ny entana sy ny kitapo isan-karazany raha sendra misy zavatra maranitra ohatra dia tsy azo hitondrana an'izay ity vehivavy raha ity dia tokony hametraka ny kitapony teo amin'izay scanner izay saingy tsy nanaiky mihitsy izy hatramin'ny farany ny hafarany dia niaraka ny scanner taminy ilay kitapo araka izao hitantsika amin'ny sary izao nandritra ny fanaovana fitsiriana ireo entany mpandeha tao amina gara iray tao Chine no nitrangany ity tantara iray ity araka ny mahazatra dia tsy maintsy scanena ny entana eny aminao raha tokana anak'izay fandaminan'izay ny rehetra ity ramatoa iray ity kosa tsy nanaiky ny saraka tamin'ny poketra ny hatrany ohatr'izao araka izany no navoaka ny sary raha nambaran'ireo tompony andraikitra teny an-toerana nitondra vola be tao amin'ny poketra io ity ramatoa ity antony nahatonga azy tsy nety ny saraka taminy mampametra-panontaniana maro amin'izao fotoana ny hoe misy fiatraikany amin'ny vatany ve ny rayon X tamin'ny fotoana nanaovany scanner io sa tsy ia ho an'izay mety efa nahita andreo moa zany dia nahitany hoe ny entana somary avoavo izay ny toeran'izy iny ary dia zay dia somary kelikely izay mahatonga azy tsy maintsy nitsongoloka sy niondrika tao anatin'iny fakana scanner iny fa hita daholo kosa ny anatin'ilay olona ke ohatrany tena manao radio any amin'ny hôpitaly reny misy izy toetriny andro rapitsa mianatrany aloha ny faritra izay misy ny orana ho an'ny rahampitso manerana ny nosina dia mbola ao anatin'ny fahavaratra hatrany aza isika ny faritra eritreretina fa tena isy orana rahampitso dia ny any mahajanga izay somary sarotsarona ihany ny lanitra mandritry ny tontolo andro orana malefaka ihany anefa no tena miandry anareo any ary tsy haritra izany ny maraina ny mety isy kely dia hijanona kely ny orana hijanona ihany ny rahona saingy mbola hiverina ihany ny orana ny ariva tatak'izay ihany koa ny any fianarantsony vao maraina no mety isy orana malefaka Antananarivo Antsirabe ary Antsiranana sy Toamasina dia ao anatin'ireo faritra mety isy kotroka ny tapany ariva saingy tsy isy kosa aloha ny orana rany vinavina vitsy dia vitsy raha isy izany Toliara maina tanteraka ifandimon-drahona sy masoandro ary ny maripana 4 degré Celsius hatrany io no ambony indrindra ny mangajika indrindra 13 izay vao maraina be any Antsirabe 15 amin'ny Fianarantsoa ary 14 ho an'Antananarivo izay no azo ambara ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso izay koa ny azo ambara tato anatin'ny logité Francis zavatra roa kely vetivety fotsiny ny ady hafa any Siria mbola misy ady anankiray goavana be le nasehontsika teo iny naseho tao anaty vaovao manodidina any ambanivohitry any périphérique amin'ny Damasy
dia nitafiny tafanjakana siriana satria ao misy mpanohitra be da be mihitsy iny ao am'le hoe rota izy iny zany na gota makina anazy rota oriental ao atsinananao al izy ary nitafiny ary be da be maty mazava azy misy foana ny dommage collatéral dia misy civil maro be maty a tsy maintsy misy an'izany gery ary dia ioko menomenony am'izay ny avery hoe mamono olona civile namono koa angeny atoko mpanohitra ohatrany tsisy ny vaky lo tsisy ny tabataba be loatra fa ny OSDH ny tena mitabataba amin'io zavatra anakiray ray loha zay faharoa koatran'izay a tena mety tsy de izy fotoana loatra iresako an'ity fa menomenina be zahay mpametraka automobile leo tany barinandrina fa nasina pilote olondrainy sisy nanosy iny zay mba faratsiny mba ametrahana fiara eo mandritra ny minitra vitsy afahan'ny mpamanatitra mpianatra amin'ireo sekoly maromaro eo tany barinandrina ireo fa saingy tsy misy am'izao fotoana zao tena korotana tanteraka ny fametrahana automobile eo aiza no ametrahana automobile tompoko satria efa nomenomenomana teto tamin'ny taona lasa iny hoe lasa ny mpivarotra automobile ny fametrahana automobile eo tany barinandrina zay le parkina tena izy ko aiza ndray ary zany nametrahana automobile ho an'ny mpanatitra mpianatra mety tsy maintsy isy ny fifampirarahana efa misy any moa zany fifampirarahana aminay samy zahay aloha fa naizana zany aza tsy mahafapotanteraka izy satria hiteraka korotana io a hiteraka embouteillage hafy io a satria isy olona idongy ametraka mpianatra fotsiny eo apetraka automobile fotsiny eo ampovoan'ny arabe ny afarany satria ny sisiny arabe avy atao amin'y automobile satria efa misy piqué eo mila averianosy misy plo inona ndray izy ty ny piqué nataon'ny commune urbaine Antananarivo ny plo nataony amin'ny dépaty tsy mifanaraka ny reo samy hafa mipoziny izy nefa nitanjonareo de ray any tsisy piatrahany tomobile ntsony eo dana mandeha za misy mijanona ntsony re olona fa andao andeha veloma daholy mandram-piona veloma misaotra tsika rehetra niaraka taminay raha mipitsindray fotoana manaraka Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power nanolotra anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny Logité. Irana avy ny ankonana miaraka amin'ny Sparkle fijery Logité. Sparkle vaovao miramira ndava ny ankonana. Couche slippers manolotra anao Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny Logité.